Betsaka amin'ny mpanao gazety no tsy mahafantatra ny deontolozia mifehy ny asa fanaovana gazety. Ny zava-misy rehefa avy eo, tsy voajanona mpanao gazety ny deontolozia mifehy an'izany asany izany. Rehefa misy vaovao avoaka ny hoan'ny mpiaino, ny mpijery sy ireo mpamaky. Ankehitriny dia asiana fanatsarana ny deontolozia mifehy an'io asa io eto Madagasikara. Misy ny fakan-kevitra atao amin'ny mpanao gazety mba hahafahana manatsara izany hifanaraka amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Anisy fanaraka amin'ny zava-misy zany hoe tsy miataka amin'ny rehetra satria eran-tany dia misy farafahakely misy karazana kôdy de deontolozia sivy ambin'ny folo eran-tany tena samy manana ny azy. Ohatra hoe tamintsika eto Madagasikara zao a, ankoatra ny zay lanina tamin'ny taona raika sy roa arivo sy mahatsaraina tamin'ny fandinihanan'ny kôdy de deontolozia farany teo hoe zay misy an'ity zany anazavantsika fa tsika miaina kokoa anatin'ny fahalalana amin'ny asa gazety. Nefa tokony andraikitra ihany koa ny fanajana ny deontolozia eo anatrehany fiarahamonina amin'ny vaovao vitantsika. Zay zany tena mibatin'ny tetikasa miarana tamin'ny munisipalite. Tsy hoe misy zavatra kitihana be fa misy karazana hoe vita zany tiatrika sy hoe de misy karazana hoe torolalana tsotsotra ahafahan'ny mpanao gazety mandratra ny deontolozia mba hialana amin'ny hoe mety manalabaraka olona miteniteny foana mandrakitra tsy manafatsy ny mekanadala ny mpanao gazety. Zay zany le lalana ny anton'le atrikasa anamarina anamafisatsika ny fomba anatsika matianina kokoa atsika mamisehatra ny asa mpanao gazety. Hisy ihany koa ny fampafantarana ny etika sy ny deontolozia mifehy ny asa fanaovana gazety. Ny deontolozia tsy lalàna ifampifehezana akory fa fepetra tokony arahana rehefa ao anatin'io asa io, hoy ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety Gérard Rakotonirina. Misy atrik'asa atao momba ny asa fanaovana gazety eto Mahajanga mandritry ny roa andro, ny talata 9 jona hatramin'ny alarobia 7 ny volana jona eny amin'ny lycée Philibert Tsiranana. Miatrika izany ny mpanao gazety avy any Antsiranana sy Mahajanga. Efa nisy sahala amin'izany natao tany Toamasina. Aoriany Mahajanga dia any Fianarantsoa indray no anatanterahana azy. Aoriany io zay vao aravina ho iray ireo hevitra rehetra azo ireo ho fanatsarana ny deontolozia ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara.